Manolotra ny arahaba antsika rehetra indray amin'izao lahady hariva izao. Araka fa nilazan'ny namana omaly moa izany dia hanjaka indray ny tsiokanala izay manomboka amin'ny herinandro diavintsika io dia somary hangatsiatsiaka indray izany ny andro indrindra ny aty afovoan-tany ity izany raha oharina tamin'ity herinandro nidiavintsika ity. Somary handrindrivotra ny andro raha aty amin'ny avaratry ny nosy ity izany manomboka amin'ny manomboka androany hariva izany dia hatramin'ny 3 andro ho avy izao. Ohatran'izao ary ny vinavinan'ny toetr'androntsika rahampitso maraina. Rahampitso maraina dia vinavinana hisy orana malefaka ny aty amin'ny manodidina ny Taolagnaro aty dia ohatran'izany koa ny aty amin'ny faritry Sava sy Analanjirofo iny. Somary andrahona ny andro aty amin'ny faritra atsinanana dia efa ndry sy masoandro moa ny aty afovoan-tany ary hibaliaka ny masoandro aty amin'ny faritra andrefan'ny nosy. Raha ny tolakandro indray dia mbola hibaliaka hatrany ny masoandro any aty amin'ny faritra andrefan'ny nosy aty. Dia hitoetra koa ny orana aty amin'ny ilany atsinanana izany hoe avy aty Antalaha ka hatraty Taolagnaro dia torak'izany koa mety hisy orana amin'iny ilany atsinanan'ny Horombe iny. Ny aty afovoan-tany moa dia vinavinana hifandimby ny rahona sy ny masoandro fa na izany ara dia mety hisy herika ny any amin'ny alina any izany amin'iny ilany atsinanan'ny Vakinankaratra Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra iny. Raha ny vinavinan'ny maripanantsika rahampitso maraina indray dia 5 degré celsius Vakinankaratra, 9 Analamanga, 9 Haute Matsiatra, tafidina 14 ny aty amin'ny faritra Anosy aty. Raha ny tolakandro indray dia ny maripana, misy fidinany kely ny maripana satria 19 sy 20 izao ny aty afovoan-tany, 24 ny aty Anosy aty dia Ny morontsiraka sisa moa dia 27 degré celsius ka hatrany amin'ny 32 degré celsius dia mbola aty amin'ny faritry Sofia aty hatrany no vinavinana mafana indrindra izay tafakatra 34 degré celsius. Raha ny vinavinan'ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto indray dia hifandimby rahona sy masoandro any Paris sy any Nairobi. Hibaliaka ny masoandro any Johannesburg. Ohatran'izao kosa ny vinavinan'ny toetr'andro raha amin'ireto nosy manodidina antsika ireto. Hisy orana tandrifin-daona ny any Mayotte, Maurice sy Seychelles. Hibaliaka ny masoandro any La Réunion ary hifandimby ny rahona sy masoandro any Comores. Izay indray masaka azo naroso anareo androany. Metraka ny miandrak'orana indray. Veloma tompoko.